Faly marabatsika manaraka ny teko video ty indray ny tenako ary noel ratomanana ny anarako ary mikasika ny resosisiko ihany zany ny koro izay hojerevantsika. Androanitsika dia hijery ny karazana routage izay misy eo amin'ny réseau Cisco. Maro karazana moa izany ny type de routage, misy ny routage statique, ny routage dynamique, le protocole de routage maro isan-karazany toy ny EIRP, OSPF, ny BGP, sisa. Fa ny androany izany dia ny routage dynamique izay anisan'ny tsotra indrindra aloha no anomboantsika azy. Tery amin'ny lesona voalohany dia efa hitantsika ny nanome anarana an'ireo routeur tsirairay avy tahaka n'izany ny routeur lab A izay nomentsika anarana sy mode passe. Tsy mety tafiditra. Zay lasa majuscule fotsiny le izy teo jerevantsika aloha configuration ataonay mazava zany fa reo efa hitantsika reo avokoa ny adresse IP araka n'ilay topologie izay tokony asiny anato anatin'ny routeur lab A, tahaka an'izany koa ny lab B, lab C, ny lab D ary ny lab E. Izany hoe ny configuration basique zany izay nataontsika somary referintsika kely atao amin'ny lab E. Configuration basique zany dia mampiditra an'ilay commande enable ianao dia mahazo mode privilège conft dia hostname no fanomezana anarana an'ilay routeur de tsy maintsy arovana amin'ny mot de passe. Mariako moa zany fa ny routeur Cisco zany de efa atsika tsaina fa ny zavatra ianarana atao anatin'ny Cisco dia tsy misy afa-tsy ny réseau amin'ny ankapobeny, ny course réseau, ny transmission na paquet sy ny commande nécessaire izay ilaina. Izay zany no ianarana rehefa mianatra ny antsoina hoe réseau Cisco ianao. Ny routeur na ny équipement vokariny tsinona dia ireo expert ao aminy ihany no mamolavola ny EOS na ilay logiciel izay afaka mipaiko ny mipaquet réseau ao anatin'ny routeur Cisco. Izany hoe ny routeur zany raha nanaraka an'ilay koro tsika tery aloha ianao dia sady mamokatra matériel no mamokatra logiciel. Izay zany ny nataon'ny orinasa Cisco. Ampidirintsika zany ny mode passe atao amin'ny lab E. Console 0 raha mahatsikary tsika dia tetsy aloha tsy nekenyilay routeur mihitsy satria nandiso tokony manao an'ity commande lainy console 0 ty aloha zany vo miaro azy amin'ny mode passe. Tejerovy tsara fa tsy nekenyilay routeur mihitsy zany. Izany hoe rehefa misy ireo raha atao zany ianao ka tsy manaiky ilay routeur dia tokony mieritreritra fa manao zavatra diso de tadiavina ny commande fanaraka amin'izay.
dia omentsika IP aloha zany a, ho asinantsika IP ilay interface a ETH 0 a, ho anatin'ny lab eo. Confter interface ETH IP a. IP adresse 210 93 105 voilà no sit ton na tady io fa io zany ny commande miteny tokony tsy ho faty mihitsy ilay interface raha sanatria ka sot ton io zany dia misy fahatapahana eo amin'ny ilay fi routeur anakiroa mifandray na le équipement anakiroa mifandray. Mahazo adresy izy zay. Hitantsika avokoa zany ny configuration a ao amin'ny routeur anakidimy izay hitantsika eo amin'ny topologie a. Ny configuration basique rehetra izay nilaina zany, zany hoe ny fanomezana anarana, ny fiarovana azy amin'ny mot de passe amin'ny course basika ambany indrindra, sy ny fiasinevana na ny fanomezana adresy an'ireo routeur tsirairay a izay mifandray. Ny tsara homarena dia ny serial zany a dia matetika transmission foana no ifandraisan'ireo zavatra reo a, na ho an'ny resaka filaire moa zany dia aza dino a lay mametraka ny synchronisation an'ilay colocrète. Iny moa zany karazana zavatra tokony tsy maintsy ampifandrindrana, zay zany no antony ametrahana an'iny zavatra iny. Eto zany tsika dia tokony a mampiasa ny test de connectivité amin'ireo équipement izay mifandray rehetrarehetra ireo. Raha mety zany ny configuration nataontsika dia tokony a mipasy daholy a ilay test de connectivité. Ny test de connectivité moa zany tsy zavatra sarotra be fa teorian'ireo zao zany a mode TCP izy a dia mode connecté, zany hoe tsy maintsy mila valiny a vao mandefa indray, fa mode protocole IDP kosa izy a dia na mamaly zany na tsy mamaly le destinateur de mandefa foana lay mpandefa, zay fotsiny. Efa nambarako moa fa ny tanjotsika eto zany a de fifampizarana experience resantsika amin'ny fomba tsotra, tsisy zavatra sarotra, zay zany ny tanjona ataotsika eto. Dia ny mariako aminao fa tsy maintsy tokony a ametraka ny routage dinamika zany tsika eo amin'ireo routeur tsirairay ireo mba hahafahana mampifandray an'ilay adresy rehetrarehetra. Raha jerevana tsara zao eto a de ho an'ny lab A sy ny lab B a de ny serial 0 miresaka amin'ny serial 1 dia même adresy, zany hoe samy adresy mitovy zany 201 100.11.1. Ny ao amin'ny lapobe ny serial 1 zany de 201 100.11.2 raha jerefa tsika io a, raha manao testa ping zany tsika ping 201 100.11.2 de sixurette mipasy tsara ara-dalàna ny ping, tsisy olana mihitsiny zany satria même classe d'adresse. Fa raha ohatra kosa ao amin'ny laba atsika no ipinga ny lab C izay 199.6.13.2 ty zany a dia tsy hipasy velively io raha tsy misy routage. Izay routage zay zany a no mampafantatra manome an'ilay paquet a mba hahafahan'ireo routeur rehetrarehetrareo a mifampiresaka. Ahoana ny fomba hanaovana ny routage dynamique io? Io zany a tsotra, ato anatin'ny routeur C tsika zany a
de déclarer tsika fotsiny a ny ligne de commande a manambara an'ilay route azy dynamique routeur RIP a de tononona network a tononona daholo ireo adresy zay ilainao ato anatin'ny lab zay zany ny tokony hotononintsika ato dia ny internet zero zao a de manana an'ilay adresy izy a 223 8 151.0 io zany adresy réseau io a tahaka an'izay koa a ny céréale zero zany a dia ny 204.204.7.1.0 azafady a adresy a .1 gateway.0 a réseau ary farany a dia ny céréale 1 a 190.6.13.0 reo commande ny tapeko teo reo tazanao reo zany a ny atao rehefa anao routage a dynamique zany hoe ilay adresy réseau mihitsy no tononinao mba hahafahan'ilay adresy mifamezivezy amin'ny IP zay tsy mitovy karazana aminy. Eto moa zany a de tiako ny somary misarika an'izay tsika fa resaka administration ana réseau tsy tokony ho sarotra amintsika e, mila fahatoniana fotsiny zany amin'ny famahana olana fa tsisy zavatra sarotra zany ao anatin'ny réseau. Mila tony fotsiny ianao zany eo ampamahana ny olana zay amin'izao satria indraindray matetika ny fikoropahana no tsy ahitantsika vahaolana fa tsy hoe network de tononona ny karazana adresy zay misy dia tokony a ipasy daholo ny communication amin'ireo rehetrarehetrareo dia raha hojarevantsika zay a moa ve raha ty amin'ny routeur lab a ako camping ny lab B dia mandeha soa matsara. Rehefa tsika indray ny lab C a 199.6.13.2 mandeha soa matsara koa. Eto zany dia vao marina ilay nilazaintsika fa ny routage dia afaka mampifandray a place d'adresse anakiroa samihafa zay tsy mitovy mihitsy tokony a afaka iresaka. Vao marina eto amin'ity exercice ataontsika ity zany zay zavatra zay. Averiko farany routage moa de misy karazany ozy izy ako tery aloha fa ty arahanao eto ity zany dia ny routage a dynamique, routage dynamique zany ty. Raha pingentsika koa ny lab D a céréale ny lab D zany zay adresy différent mihitsy 204.204.7.2 dia mandeha soa matsara koa zany hoe na mpingy ianao a na hiditra via SSS ianao a na via telnet a dia azonao atao tsara ndramatsika telnet a de amin'ilay adresy céréale atsika no miditra 199.6.13.2 mazava ho azy zany fa ao anatin'ny lab C zany tsika zao a avy amin'ny alalan'ny lab A. Raha miala tao zao tsika de hitanao fa miverina automatika ao anaty lab A io zany hoe
mety tsara zany configuration antsika. Routage dynamique ni lesona zay nianarantsika teto androany a dia hitanao zany a ny fomba fanaovana an'izany. Heveriko fa tsy tokony ho sarotra na de efa miditra amin'ny zavatra lalindalina arany a isika. Arahanao a manaraka indray a ny mikasika ny routage statique.